Manatitra ny araba tokola sy toboky vavy arasainy indray ianao anaraka izao vaovao izao hatramin'ny farany. Faly miaraba anao ihany koa Abraham Razaf hiaran'olotra amiko izao fampalalam-baovao izao. Miaraba anao ihany koa hianitra dia miaraba antsika rehetra isa-tokantrano indray. Vaovao mampalahelo ny isantarantsika ity fampalalam-baovao ity raha ny vaovao voaray farany mantsy amin'izao ora izao dia nodimandry androany tokony ho tamin'ny telo ora sy fahaefany tolakandro ny ministry ny fifandraisana teo aloha malaza Rive Felix. Lozam-pifamoivozana ny seho 830 kilometatra tsy hidirana ny Mahajanga no nahafaty ny ministry ny serasera teo aloha malaza Rive Felix raha ny vaovao avy any Mahajanga dia nivadibadika ny fiara nitondra azy sy ny fianakaviany. Ny ministry ny fifandraisana teo aloha malaza Rive Felix ihany aloha no atreto ny fantatra fa namony ainy naratra mafy kosa ireo ambiny. Misy moa ny mpanao gazety any an-toerana namana mpitantely Vendream ny Mahajanga ny be rivotra Mahajanga teo amin'ny toerana nisiny loza mihitsy no hitantara izay fitrangany loza izay. Tamin'ny telo ora sy fefany nitrangany loza teto amin'ny 70 kilometra tsy hiditra ny tanànan'ny Mahajanga. Maty tsy tadrano tamin'izay fotoana izay ny ministry ny serasera teo dia ny ministra malaza Rive Felix valony tao anatin'ny tômôbila tsy mataho-dalana iray miloko maintimainty dia noentiny ity ministra ny serasera teo aloha ity. Telo vehivavy, telo lehilahy, roa ihany koa ny zaza tao anatin'izay. Raha ny loharam-baovao izay voarainay dia misy ny tapa-tongotra, misy ihany koa ny naratra rehefa eny amin'ny hôpitaly loterana izy roa amin'izao fotoana izao. Eto indrindra ny tompona andraikitra voalohany izay tonga teto amin'ny toerana Andriamatoa Matokany Justin izay tantaramintsika ny zava-misy. Raha ny fandehany zavatra tsy tompoko dia tamin'ny dimy sasany maraina zany niala tagna Mahajanga zany asia ministra ny serasera teo taloha zany ho any Ambovondramanesy zany. Tena any Ambovondramanesy moa zany dia hanao fanomanana ny famokarana ny mamany izy zany a partiran'ny seziny volana izao dia nanomana omby hoentiny handesina ny mamany io zany dia vita ny retraretra natao tagny zany. Dia ny very nanoto zany dia niara-ndoza teto Bisely io. Zay ny zavatra niseho tompoko. Zay ny fitantaran'ireo nanatry maso fa eto ihany koa ny tompona andraikitra voalohany avy any anivo ny fatra tary any lehibe ny faritry voeny manana ny olazaina ihany koa izy manoloana zay. Voalohindrindra angamba dia amin'ny alalelo lehibe satria vona lehibe ho an'ny faritry boeny, vona lehibe ho an'ny vahoaka malagasy satria ny ministra teo aloha teo amin'ny serasera no foa amin'ny fahafatesana tampoka tamin'ity loza fomamovoizana mampitohy ny Ambovondramanesy sy atia boiny akendrenyreto boiny izay fantatsika efa eo amin'ny 40 kilometatra eo eo ary tena falelokoa le zavatra fa de atao sangan-javatra le izyka de ataoko angamba fa de ny fitandremana amin'ty lalana verenena fahefatra tya zavatra ainy fa zay ny tangan-javatra eto fa mandray ndraikitra moa ny fonda fanjakana ty antoerana amin'ny fandraikitra mandraikitra fizarava alisa ty amin'nyfaaaayko. Zay ny azony lehibe ny faritra nambara tamin'ny tsisy loza mpifamovisana nitranga teo tsisy raha ny zavatra voaray loatra amin'izao dia hoentina ny Mahajanga ny razana amin'ny androany ary dia aorin'izay ny vita ny toy ny raharaha rehetra. Isaorana moa ny namana mpanao gazety Tantely Vendream nampita mivantana izay fitranga ny loza izay tany Mahajanga fa raha ampatsiahivina antsika mpijery dia I Felix malaza Rive izay ministra ny fifandraisana teo aloha dia isan'ny tao anatin'ny governemanta ny prime ministra ny jeneraly Camille Vital no tendrena tamin'ny 70 Mei taona 2020 isan'ny nahafantaran'ny be sy ny maro anazy ny fanomezana lettre de mise en demeure na ny taratasy fampitandremana ka isan'ny nahazo izany taratasy fampitandremana izany ilay radio pirate radion'ny gasy. I Felix malaza Rive dia efa talia jeneraly ny ministera ny fifandraisana mialohan'ny nazahoany ny toeran'ny ministry ny fifandraisana izay ary ny solo any Natalie Rabe izay eto amin'ny TV Plus Madagasikara dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany ministra teo aloha Felix malaza Rive. Tozantsika ihany ny vaovao makasika ny asan-dahalo dahalo enimpolo lahy mirongo fitaovam-piadiana no nanafika ny tanànan'ny Akapaika 5 kilometatra monja miala ny belo ambony ny tsirobihina androany tamin'ny iray ora maraina. Mpitandro ny filaminana telo izay izandary roa ary miaramila iray no namony ainy vokatry ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ny dahalo.
Namoy ny ainy tao anatiny ity fifandonana ity ny commandant de brigade ny gendarmerie ao Belo Tsirobine, ny commandant ny 510e compagnie izay miaramila ary zandarim-pianatrasa na stagiaire anankiray. Maty ihany koa ny efatra tamin'ireo dahalo ary naratra mafy ny anankiroa. Omby misa 300 no nalain'izy ireo izay efa tafaverina ny 200 raha nitatitra avy amin'ny gendarmerie-pirenena hatrany. Mikerandrembolilaza sy Arfide Rakotomanala. Androany tamin'ny iray ora maraina dia dahalo enimpolo lany rongo fitaovam-piadina no nanafika ny tanàna ny Ankapaika 5 kilometatra miala ny Belo Tsirobiana raha nitatitry ny zandarimariam-pirenena. Omby misa 300 no lasan'izy ireo tao amin'ny tanàna ny Ankapaika io. Nidina teny an-toerana ny Le Momixte nahitana ny zandarimaria ny Belo Tsirobiana sy ny 510e kompania izay miaramila. Nisy ny fanarahana teo amin'ny rotonta ka ny commandant de compagnie ny 510e compagnie izay manana ny galoana kapteny no nitarika ny fidinana teny an-toerana. Vokatry ny fampitifirana teo amin'izy ireo sy ireo dahalo dia mpitandro ny filaminana miisa telo no namony aindry nahitana ny commandant de compagnie ny 510e compagnie ao Belo Tsirobiana, ny commandant de brigade ny gendarmerie ny Belo Tsirobiana ary ny zandarim-pianatra asa na stagiaire iray. Taty amin'ireo dahalo kosa dia nisy efatra ireo maty ary roa kosa no naratra. Raha nitatitra avy amin'ny zandarimariam-pirenena dia efa tafaverina ny 200 tamin'ireo omby ary mbola karohina kosa ireo 100. Mbola mitoeraka izany ny fanarandisy ny fisavana tanterahany ny mpitandro ny filaminana. Raha ny nambara ny loharanom-baovao iray dia efa miparitaka amin'ny faritra maro mihitsy ity asan-dahalo ity amin'izao fotoana izao. Fa any amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny no tena ahitana trangana tsy fandriam-pahalemana betsaka indrindra eto Madagasikara. Teo anelanelan'ny volana novambra 2022 hatramin'izao volana septambra 2022 izao. Ankoatra ny fanafian-dahalo mivaivay any amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny dia tranga mampivarahontsana ny mponina indray ankehitriny ny fanolanana faobe. Vehivavy iray no niarana fanolanana faobe ny herinandro lasa teo nandritra ny fanafiana ny tranga tany amin'ny faritra atsimon'ny nosy. Ho fitadiavana vahaolana dia misy ny atrikasa taterahany ireo fikambanana misana ny maha-olona mandritra ny telo andro ananganana draft anarenana ny zava-misy. Sibelan'Andriamazava sy Ivrasata. Mampikaikaika ny mponina maro indrindra fa ireo vehivavy ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo iny raha nitatitra ireo fikambanana misana ny maha-olona. Tsy nitahiry kely sy ny omby ao an-tokantrano ihany no lasan'ireo jiolahy fa miroso amin'ny fomba mamoehitra toy ny fanolanana ireo dahalo. Mikorotan-tsaina tanteraka araka izany ireo vehivavy any an-toerana ary efa maro ireo manana ny hoentimanana no nanapa-kevitra ny findramonina noho ny tahotra. Zavatra niseho any atsimo a, fantatsika ny zavatra niseho na dia tamin'ny lady lasa teo ary a tany Abetroka. Tsy mitovy izany a ny zavatra manjoan'ny vehivavy sy ny lehilahy raha ohatra ka resaka fandriam-pahalemana sy filaminana ny horesahana. Tsy maka ohatra lavitra fa nisy ny fanolanana fahobe ny lasa fitenena azy a tany amin'ny atsimo tany ihany koa. Dikan'izay zay a misy ny tsy fandriam-pahalemana fa ny vehivavy voaolana ao anatin'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Dikan'izay zany a tsy mitovy ny fiatraikan'le tsy fandriam-pahalemana amin'ny lehilahy sy ny vehivavy. Misy ny atrikasa taritin'ireo fikambanana misahana ny zon'olombelona mandritra ny telo andro ananganana drafitra hiarovana sy anamafisana ny zon'ny vehivavy. Andray anjara amin'ny atrikasa ny solotenan'ny faritra 2020. Ho atolotra ny tompon'andraikim-panjakana ny alakamisy izao ny vahaolana voangona hiarovana ny vehivavy amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Amin'ny vaovao ny fitaterana anabakabaka any amin'ny ny fanaraka ny kompanie mpitaterana anabakabaka Air Madagascar sy ny kompanie Air Australia amin'ny fampitomboana ny isan'ny sidina mampitohy any Madagascar sy ny nosy La Réunion. Manomboka izao dia afaka mampitohy an'ireo firenena roa ireo ny kompanie Air Madagascar. Fifanarahana tafiditra ao anatin'ny fiaraha-miasan'ny fifampizarana na ilay antsoina amin'ny teny teknika hoe code share eo amin'ny kompanie mpitaterana anabakabaka roa tonta izany. Isy ihany koa ny fandalovan'ny sidina ho atsiranana nosy be Sainte Marie Fort Dauphin Toliary ary Mahajanga akoatra ny sidina mivantana. Mirindrandrembolilaza sy Ivrasata. Tsy tsahatra mihitsy ny fifamovozana anabakabaka eo amin'ny Madagasikara sy La Réunion fitoandro ao anatin'ny fitoandro raha nivoalaza ny kompanie Air Madagasikara. Indroa isaky ny herinandro no miazo anatsiranana, indray isan-kerinandro ho an'ny nosy be, intelo isan'andro ho an'ny Sainte Marie sy Thomasina, indray ho an'ny Mahajanga, indray ihany koa ho an'ny Taolagnaro, isy ihany koa ny sidina mivantana.
Manadanza ra strategika ni sidina mampitoy ni Madagasikara sy la Réunion no ny amaroany ny mpandeha satria mahatratra 5 alina izany ao anatin'ny Erton. Mahatratra 2.5 sy 300 sy arivo isaky ny herinandro ny totaly ny mpandeha ny ery Madagasikara ary ny 2.5 sy 800 amireo mampitoy Antananarivo sy la Réunion. Ny fanaraka ny kompanie pitaterana nanabakabaka ery Madagasikara sy ny kompanie Air Austral amin'ny fampitomboana anisan'ny sidina mampitoy ny Madagasikara sy la Réunion. Fifanarahana tafiditra ao anatin'ny code share eo amin'ny kompanie pitaterana nanabakabaka rotonta. Ity code share ity dia apetraka isaky ny alatsinainy sy alarobia ary sidina ataon'ny Boeing 737 any Air Austral. Ankoatra ny fifanarahana ara-barotra dia misy ihany koa ny fifanarahana amin'ny fampiofanana ireo mpiasa sy ny fikojakojana ny fiaramanidina. Ny pejy mahakasika ny fampianarana no anoizantsika izao fampalalam-baovao izao. Nahitana fiakarana ny vidin'ny fitaovam-pianarana indrindra ny kahie ilaina amin'izao akatoky ny fidirana ny mpianatra izao. Manodidina ny 3 alina ariary sy hatramin'ny 2.5 ariary ny lanin'ny ray aman-dreny iray raha ampiditra mpianatra amin'izao fotoana izao araka ny fanadiadiana natao. Misy amin'ny sekoly no nandray fepetra manokana amin'ny tsy fitakiana ny fahafenoan'ny fitaovam-pianarana raha tsy efa iray volana ao arian'ny fidirana hitsinjovana ireo ray aman-dreny sy taorian'ny volalany sy taorian' izay fialan-tsasatra izay sy ny fampidirana an-tsekoly. Mikarandremolaza sy arifidirako tomanalala. Dimantsato ariary no mora indrindra amin'ny vidin'ny kahie dia ireny 50 pejy ireny. Misy amin'ireo sekoly nefa no mitaky ny vidianan'ny ray aman-dreny fitaovam-pianarana kalitao ambonimbony kokoa. Ho an'ireo manana zanaka maromaro dia ny safidy ny vidy kahie amporitra izy ireo. Na izany aza dia mbola tsapan'ireo ray aman-dreny ho mavesatra ny fandaniany. Fitaovam-pianarana aloha tamin'ity taona ity izao dia hita mihitsy hoe tena niakatra be. Ohatra izao ny kahie tamin'ny heritaona 32.5 ny le pakiandreny izao lasa 40. Ny any ampianarana koa ny resaka droasy ny anina miakatra be mihitsy. Dia hita hoe enjakenjana izany amin'izao satria ny fiainana koa amin'izao tsy mety mihitsy izany eo amin'ilay krize. Ireo mpivarotra kosa dia nilaza fa zara raha mandeha ny tsena nefa efa tokony ao anatin'ny fihazakazahana amin'ny fividianana fitaovam-pianarana ireo ray aman-dreny amin'izao. Mbola vao mitsipina tsiraray izy fa mbola tsy tena mirobaroba ohatra ny taloha. Raha tamin'ny heritaona aloha ohatra izy efa tena tsy araka izao mbola tsirairay. Tsy azo isaina ny olona mandray azy, tsisy tsena mihitsy. Mitovitovy, misy diferansa kely fotsiny mihoatra ny tamin'ny heritaona. Ea, 200, 100 fa tsy mihoatra ny arivo ilay izy. Misy amin'ireo sekoly kosa nefa no tsy mitaky ny fafenoany ny fitaovan'ireo mpianatra raha tsiray volana aoriany ny fanombohany tao am-pianarana. Fitaovam-pianarana aloha eo ihany. Natao atonina an'le ray aman-dreny mihitsy za fa mampalahelo la ray aman-dreny. Tsy hoe forsena la ray aman-dreny za fa ambaramba zay mihitsy zay azony zay tokony hoe ho fenony zany dia atery mandritra ny volana oktobra. Efa hatramin'izay ve nareo no manao an'izay sa vao tamin'ny 200 zay amin'ity volana septambra ity no nomboka hiverina tsikelikely amonjy ny sekoly indray ireo mpianatra rehefa avy ny ala sasatra. Amin'izay lafiny fampianarana izay ihany dia efa manomboka miverina moa izany amin'izao fotoana izao taorian' izay fialan-tsasatra lehibe izay ihanitra ny fampianarana ho an'ireo ankizy ary ireo fianarana izay manaraka ny fandaram-pianarana frantsay sy no misantatra izay fiverenana an-tsekoly izay. Novaina tanteraka ny fandaminana eny anivon'ireo sekoly sy manaraka ny fandaharam-pianarana frantsay noho ny fampiarana ny rafim-pampianarana vaovao napetraky ny firenena frantsay moa izany. Tsy mahazo manala ny fanadinam-panjakana ireo sekoly ireo raha tsy manova ny fomba fampianarana manaraka ny rafim-pampianarana vaovao. Amin'ny volana oktobra kosa no fidirana ho an'ny sekolim-panjakana eto Madagasikara. Sy Belarandrimazava sy Ivarasata. Ny tombony isan'ireo mpianatra amin'ny taom-pianarana 2.5 sy 3 arivo sy 3.5 sy 3 arivo eny anivon'ireo sekoly manaraka ny fandaharam-pianarana frantsay nisokatra tamin'ny fomba ofisialandroany ny taom-pianarana naneho ny fahavononany ireo ray aman-dreny sy ny ankizy amin'izany. Za zao 6e2 de nyazazako amin'ity taom-pianarana ity de mba ho voalohany mba hianatra tsara de mba tsy belalao intsony. Fidiram-pianatra efa vita efa 2 semaines zay fa
Efa tsy andry ndraiky izy ary nidirana ny anatra. Efa misy budget manokana amin'izay. Fa misokatra anatin'ilay kahie daholo hoe inona ilay fitaovana, dia inona ilay marika ilaina, ny kaliteany, dia sarotra. Novaina tanteraka ny fandaminana eny anivon'ireo sekoly manaraka ny fandarana frantsay no ny fampiarana ny rafim-pampianarana vaovao napetraky ny firenena frantsay. Tsy maintsy ampitomboana avoroendy ny vola ampiasaina ho fampandehanan-draharaha ao an-tsekoly. Sarotra nefa ny fampirarahana izany ho ny talentin-tsekoly iray. Izany misy an'ilay fanovana lehibe ataon'ny rafim-pampianarana frantsay, dia tsy maintsy manaraka an'izay izay, dia misy fandaminana zany atao na amin'ny fomba fampianarana na fandaminana ny emploi du temps na koa ny salle de classe. Amin'ny volana oktobra kosa vao hanomboka ny taom-pianarana raha ny anivon'ny sekolim-panjakana sy ny sekoly manaraka ny fampianarana malagasy. Efa ao anatin'ny fotoana fanoratana ny anaran'ireo zanany ny ray aman-dreny eo anivon'ny lise amin'izao fotoana izao. Rehefa feno ataoko hoe eo amin'ny enina amby dimampolo kosa aloha ny par klasy, dia izay no fetra. Fa ohatra be dabe ny mpianatra dia afaka mampiditra metra frama izay dia ampitombonay ny klasy. Klasy zany betsaka fa ny problema ilay fandoavana karamana metra frama, izay fotsiny mametra anazy. Raha eto amin'n'ity sekolim-panjakana ity manokana, dia mpianatra enina amby dimampolo eo ihany no zaka isaky ny klasy iray. Mitentina roa alina ariary ny saran'ny fampidirana mpianatra ho alohan'ny ray aman-dreny tsirairay. Mbola amin'izay pejy ny fampianarana izay hatrany, androany tolakandro no nanomboka ny fitsarana ny fanadinana bakalorea raha toka fivoriana savaranandro ny arahan'ireo mpitsara sy ny filohan'ny oniversite sy ny talen'ny ofisin'ny bakalorea no natao ho an'ny androany maraina. Aritra herinandro io ny fitsarana ary vinavinaina ho any amin'ny faran'ny volana septambra no hivoaka ny valim-panadinana. Mbola hamarony ny fanamarinana tanterahana ao arian'ny fitsarana no mahatonga ny elanelam-potoana eo amin'ny fivoahan'ny valiny hoy ny filohan'ny oniversite. Eny amin'ny oniversite any Ankatso no foiben'ny fitsarana ny fanadinana amin'ity taona ity ka miparitaka any amin'ireo lise isatsokajiny ny fitsarana hatramin'izay. Zorabarjaona sy Rivrandrenarjaona. Nozarainy isaky ny taranja ho tsarainy ny mpampianatra voatendry tsara ny fanadinana bakalorea. Nitolakandro teo dia nyroso avetrany tamin'ny fitsarana izy ireo taoriana fivoriana niraisana ny maraina teo. Aritra efatrandro ny fitsarana ny fanadinana bakalorea hoy ny prezidan'ny oniversite izany hoe amin'ny faranyity herinandro ity no ifaran'izany fitsarana izany. Ny herinandro manaraka dia natao andraisana ny fitanana antsoratra sy ny fandraisana ny fitarainana rehetra nandritra ny fanadinana. Ny herinandro fahatelo no andraiketana ny anaran'ireo mpianatra ao anaty solosaina. Iompana amin'ny fanaraha-maso ny naotin'ny mpiadina kosa ny herinandro fahaefatra. Tombanana hivoaka any amin'ny faran'ny volana septambra ny valim-panadinana raha nambaran'ny prezidan'ny oniversite. Araka ny hitantsika teo izany dia tonga daholo ny mpampianatra ary saitsomby ara ty katedralin'ny medisina izay nanaovantsika n'la réunion préliminaire namoritsika ny mpampianatra rehetrarehetra. Fa raha nisa taona mazatra moa dia eo akaikaiky ny herinandro eo ny fanaovana ny correction. Tsara telonjato sy arivo manerana Madagasikara no voatery hitsara ny fanadinana bakalorea akabobeny amin'ity taona ity. Filoha mpitsara fanadinana fito, mpitatsoratra telonjato ary mpitendry solosaina miisa zato no hiandraikitra ny famoana ny valim-panadinana. Ajantsika teo ny lafin'ny fampianarana fa efa tialafim-baovao hafa isika tanimbary maherin'ny arivo hektara manomboka eny amin'ny baipasy hatrany amin'ny kômuna Ankarobato no ahina tsy hahazo rano amin'n'ity taona ity noho ny fahavakisan'ny tondrano manondraka tanimbary amin'ny kômuna Alasora. Lasany rika avokoa ny vatonanoana ny lakandrano eo amin'ny tondrano ka manakana ny rano tsy paritaka eny amin'ny tanimbary. Mitaraina ihany koa ireo tantsafa sarotra ny fampidirana ny rano noho ny tsy fahampiany ny tosikin'ny rano any amin'ny tanimbary ka tsy maintsy hisy fiatraikany amin'ny vokabary amin'nyity taona ity. Nambarany be ny tanànana Lasora fa tsy maintsy hitadiavana vahaolana ny tondrano amin'ny kômuna Lasora mialohan'ny vanim-potoana fahavaratra. Zorabarjaona sy Rivrandrenarjaona. Ngezana sy maina tahaka izao ny tanimbary rehetra ao amin'ny kômuna Lasora ka hatrany amin'ny kômuna Karaobato na dia efa miroso amin'ny fanetsahana aza ny mpamboly sasantsasany eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Tsy misy ny rano tokony hanondraka ny tanimbary noho ny fahavakisan'ny tondrano manondraka ny tanimbary ao amin'ny kômuna Lasora. Arak'izao hita amin'ny sary izao dia vitsy sisa ny vato manohana ny rano. Miamafy arak'izany ny hafanganan'ny rano ka tsy misy mahazo ny tanimbary intsony. Tsy maintsy izy fiatraikany amin'ny vokatra amin'ity taona ity noho izany izao tsy fampindrano izao hoy ireo teknisianina. Manana olana aloha zay zany ety amin'ny kômuna rehefa tsy vity barazy ty a lasa
rentambare etre fa ma tate fo ane mneri vectaran zan e lasa ci si famblina ci si ano de mi andru bruna fa fara da fuzan da vota veti parastin tsvit e fa mi sentuni va ula na resen komini sa tona ita zuma na tujan sang nambaran bintanan fa tsumart tam tinton tiar de nis ni fa matsimbulam tet na fitom tel pul tapti sariare vem ni prime minister left am sana fa nazerin antani anambarana iti tujan uiti Dar în faul în marți am ti baraj neti alu zan de ce se face nu o ce nu baraj o tanz batu ze arăcând ne fa fai tăci că ajung zan e inga mai tăci că face mieți că mieți și să ton fa baraj neti mu zan e arăcând ni ilas an tehnician nazoi baraj vizibil la de să ton și să ton ti zan e ce mai ce mișii fa na boară na fona să ti misy vato ombrotana na gaby ombrotana na ny patardo reny zany miongana daholy a hatramin'ny boaron reny de vaky mihitsy raha moa zany le barasy teo afaka folo andro no hanomboka ny asa fanamboarana ary nambaram-ben'ny tanàna na lasoro fa ireo mponina amin'ny kômina ihany no ampiandraiketana ny asa ka raha maina manodidina ny 4,000 ka hatramin'ny 5,000 isan'andro isan'olona moa ireto mponina ireto Ivadika eo amin'ny lafim-baovao ny finoana isika raha mpitso no manomboka amin'ny fomba ofisialy ny GMJ Mada andian'ny fafito izay tanterahana any Antsiranana. Mpizaika manodidina ny 2,000 sy 2,000 no andrasana amin'ity GMJ ity. Raha ny fantatra dia toby misa folo amin'ny tanàna an'Antsiranana no andray ireo mpizaika ireo. Efa vonona tanteraka ny lafy ny teknika andraisana ny GMJ any an-toerana ihany koa. Ny mpanao gazety ny TV Plus Ondrakotiny Indrindra sy Joel Ranjatoarivelo mitantara ny zava-misy any an-toerana. Tanora tany amin'ny efatra la isa no nizina avy nany mpikarakara ny CMG andian'ny fafito an tamin'ity taona ity no ny fiamorany daty mpanadinana nefa raha nambara ny mpikarakara dia ny enina ny isan'ny lonanao fanamafisam-pisoratana anarana ka lasa eo amin'ny 2,000 sisa zany a no misoratanarana farany hoe amonjy ity GMG andian'ny fafito ity ao mantsy ireo mbola manao ny fanadinana bakalorea teknika amin'ity herinandro ity toerana folo lehibe no namboarina namboarina zany andraisana ireo mpizaika atao anatin'ity GMG ity tao ny sekolim-panjakana toy ny EPP ny CEG sy ny lycée fa tao ihany koa ny toerana hafa toy ny stady ny sekoly tsy miankina ny fiangonana amin'ireo toerana fandraisan'ireo a dia manodidina ny 30 isanjaton'ireo mbola nahitana olana amin'izao fotoana izao hatramin'izao ora itenenana izao ny olana voalohany dia eo amin'ny resaka jiro hatramin'ny omaly mantsina dia atao hoe efa nisy aza ny groupe vaovao napetraky ny teo anivony jirama groupe eo amin'ny 12,000 kilowattheure eo dia mbola nahitana olana kely satria mbola misy amin'ireo toeran'ireo tsisy jiro mihitsy fa olana zany dia nasiana lampe mandeha pile zany a no apetraka any amin'ireo toerana tsisy jiro reny mihitsy eo ihany koa ny olana eo amin'ny resaka rano satria raha ny rano ampiasai mety diego amin'ny akapobeny dia tsy maheniky any filany mihitsy a maika koa fa nisy andeha teo mpizaika ny GMG mahatratra 2,000 reto dia vao maika tsy ampy zany ny rano ampiasaina ety an-toerana nisy arak'izany ny fandavana na ny forage a efa nikarakarainy efa nataony mpikarakara mieloa herinandro mieloa zany a ny forage a ho azonazayranzay fa koatr'izay dia no amin'ny ofisina ihany koa ny fanomezandrano avy amin'ny alalan'ny renirano hatramin'ny androany dia mbola misy any reo toerana mbola tsisy rano hatramin'izao ora itenenana izao fa kosa dia efa nanome tokony teo anivon'ny faritra fa tsy maintsy hovahana hatramin'ny rampitso maraina izay olana eo amin'ny rano izay eo amin'ny resaka sakafo indray dia efa nisy ny fandraisana anjara mitetina 3,000 isaky ny mpizaika zany a atao fanomanana ny resaka sakafo efa tamin'ny herinandro teo a dia efa nangonona avokoa ny sakafo ilaina rehetra toy ny vary a sy ny voamaina ary ny legioma zay efa misy moa zany ny toerana manokana natao hoe fitobiny izay resaka sakafo izay fa koatran'izay hoe resaka sakafo efa nangonona tsy ny herinandro izay dia misy ihany koa toy ireo avy any Toamasina zao ohatra dia efa mitondra efa nivatsy avy any zany ny resaka legioma sy izay nitany hoe ilainy a avy any amin'ny Toamasina zany eo amin'izay resaka fikarakaran'izay dia efa tomombana amin'ny akapobeny zany dia efa atao hoe tomombana efa vonona ny eto diagoa andray izay hoe GMG andian'ny fafito izay toy izao ny fanazavany mademoiselle Elga anisan'ny mpikarakara ao anatin'ny fobe ny mikarakara ity GMG andian'ny fafito ity mpizaika maromaro andray ny mpizaika rehetrarehetra amin'ny GMG fa le centre d'accueil zany ny centrena tsitirairay avy jiaby dia misy site folo zany dia agnaty site rekareky misy centre d'accueil maromaro misy ekôly maromaro zany natambatra andrian-drô
Eo amin'ny vaovao samihafa no tazonin'ny polisy ao Ambohidà androany ny fiara 4x4 alatra iray mitondra ny marika Ford. Namidin'ny tompony ny fiara 4x4 nefa mbola tsy voaloatra amin'ny faran'ny vidiny raha nambarany polisy. Intelo niova tompo ilay fiara 4x4 izao saron'ny mpitandro ny filaminana izao. Taratasy sandoka avy amin'ny abatsiaranana nilaza fa nafarana avy any an-dafy no nafahan'ny varotra azy teto Madagasikara. Mirindra Andrembirolona sy Iverasata. Olona telo voaroroy tamin'ity alatra 4x4 ity no nalefa tany amin'ny fitsarana androany arivo. Ny iray tamin'izy ireo dia ilay tompon'ny fiara tany am-boalohany izay nividy izany tany amin'ny mpivarotra fiara lehibe teto andrenivohitra. Nifanaraka mantsy ny rotota tany Tomasina fa rehefa voalohany ampahambidiny ilay fiara dia afaka lotsi kelikely mandritra ny 200 volana ny ambiny. Tsy niandry izany anefa ny tompony voalohany fa nivarotra avy hatrany ilay fiara 4x4. Ramatoa iray no nividy azy ary nahazoany taratasy sandoka avy any amin'ny abatseranana nilaza fa fiara nafarana avy any an-dafy ilay izy. Taorin'ny fikaroana azy ireto tany Tomasina sy teto Antananarivo dia voasambotra izy ireo. Efa namidin'ilay ramatoa indray anefa ny fiara 4x4. Efa voaova ho laharana eto Antananarivo TAV ilay fiara raha toa ka tany Tomasina no nanomezana laharana azy. Efa voaloko maintimainty ihany koa ilay fiara izao tratry ny mpitandro filaminana izao. Efa nanomboka tamin'ny herinandro no namoaka taratasy fitadiavana ilay fiara 4x4 ny polisy. Nitolobatana tany amin'ny polisy tao Ambohidà avy eo ilay mpividy fahatelo. Fanentanana ho antsika olona mikarakara antota taratasina fiara eto Ambohidà mba hialana amin'ny zavatra hosoka ohatran'izao dia tokony hanantona vetrantsika an'ireo tompona andraikitra mikarakara izany dia mba hialana ihany koa le fanatonana sy le fanatonana an'ireo mpanera zay moa filazantsika azy hoe ireo mpanera zay milaza fa mahavita mikarakara ny taratasy a aingana na koa hoe afaka mamaha olana rehefa manana problema le olona mikarakara taratasina fiara mba hialana amin'ny zavatra ohatran'izao satria tena hita mihitsy le osoka ataon'le olona dia manjary le olona mividy ny fiara teorina no victime zany raha ko filazantsika azy. Mpivarotra iray tetsy amin'ny tsenany namotana no nakan'ny olona iray ny sandoka ho polisy vola omaly. Vola efatra etsy ariary no nalain'io mpisoloky ho polisy io tany amin'ity mpivarotra ity vao nalefany. Nentin'ilay mpisandoka ny vezivezy manerana ny renivohitra ilay mpivarotra vao nitereny hanome vola. Efa lasan'ilay mpisandoka ny vola vao nitaraina tany amin'ny tompony andraikitry ny filaminana ao anatin'ny tsena ity mpivarotra ity. Mikerandremolaza sy Joel Ranjatoarivelo. Omaly marenina dia nisy lehilahy nanantona mpivarotra tongolo iray teny amin'ny tsena ny namontana ary nitonona taminy fa polisy. Tonga anankilay mpivarotra io lelan'ny sandoko polisy io ary nilaza fifamiandry azy eo ivelan'ny tsena ao anaty fiaran'ny polisy ny namany. Rehefa tafavoaka nefa izy dia akory ny atairany fa tsy fiaran'ny polisy no teo fa taksi. Nampidirin'ilay mpisandoko atao anaty fiarakaretsaka avy hatrany ilay mpivarotra ary noentiny vezivezy tamin'ny toerana maro. Dia teo amin'izay izy nanontany hoe inona ny zavatra sarobidy any aminao? Ah, dia tsy misy aty tompoko fa volanao aty dia vola ohatrinona dia hoe 2 million le ty lesy mandrebireby. Aiza zay volany amin'lazay dia nraisy nandray bout de papier zany dia ohatranyireny hoe nanao décharge ireny mandray an'la vola dia nifanasinia zany izy anakoroa le polisy nylaza inspecteur nandray an'la vola le mpivarotra voasolokoko io nanao sini dia rehefa avy eo zany dia nosefa mivoaka avy eo dia alefa alahy ambany alahy manao vela pompy dia nanao pompy ozy izy dia natsangany. Rehefa tafavoaka izy le lalana elakela tranona le anay ka metatra vitsivitsy mandrapatonga eo amin'le taxi ny sasiny nanao andeha le retour ny elanelana andriny jiro anakoroa andany lahy mandeha makary dia miveriny
canți nu nandina ca ni bulăți tunga nemle le deuzem poto o curs an le la te citiși. Raha nambarany tompona ekitra ny filaminana ao amin'ny tsena ny namotana dia tokony ho talohan'ny voan'ny tsena no nampandry azy ireo ilay mpivarotra nahafahany nandray fepetra. Ankoatra ny fepetra raisan'ny mpitandro ny filaminana sivily misahana ny tsena ny namotana dia metraka andromasim-pokon'olona ihany koa ny fokontany nangarangarana toerana misy ity tseny ity ary efa vonona ny andoto 500 ariary avy ny isa-tokantrano anankaramany ireo vatan-dehilahy ireo. Fa manomboka miverina indray ny fako mivangonga eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Maro amin'ny mponina eny amin'ny fokontany no tsy manary fako ao anatin'ny dababako intsonjy. Isaky ny fokontany dia ahitana fako mivangonga sy miparitaka avokoa. Eny amin'ny faritra manodidina ny tsena toy ny tsena ny namontana no tena ahitana fako be indrindra raha ho an'ny eto amin'ny renivohitra. Nambaran'ireo mponina eny an-toerana fahazara raha indray isam-bolana no manala ny fako ny kommune. Zorabarjona sy Rivotra Andrianarijaona. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao dia efety ivelan'ny dababako mihitsy no anarin'ny olona ny fako. Nambaram-polona eny mandidina fa ny loto rehetra dia hita ety amin'ny fokontany mandrangobato faharoa ity. Efa tamin'ny volana desambra no nisy ny fakana fako farany teto amin'ity fokontany ity hoy ireo mponina. Mitaraina ireto farany fa miparitaka manerana ny arabe ny loto ary fofona maimbo foana isan'andro no iainana. Tamin'ity volana ity izany mbola tsisy. Tsisy maka isam-bolana izany io raha ny tena marina satria za zany mipetraka eto dia mahita anazy tsara fa tsisy maka isam-bolana fa efa elaela izay a natao hoe tamin'ity taona ity izany dia tsisy naka mihitsy izany efa ho tamin'ny volana talohan'ny desambra izany teo a nisy naka dia tao aorianan'izay tsisy naka intsony efa ela izany io baka io ny teo dia jereo mbola tsisy fako foana fa ireny miparitaka ireny fa amin'ilay olona izany mahatonga an'io. Le olona manary fako izany tsy tonga ao anatin'ilay daba fa reny miparitaka le tsy hitanay izay atao fa dia miafy fotsiny. Izay tena mijaly izany miaina amin'ilay fako indrindra fa rehefa fahavaratra. Ohatr'izao aloha izany mbola milamindamina satria mbola mainy ary mbola tsy dia miakatra ny fofona fa rehefa avy ilay orana dia miakatra amin'izay ilay fofona rehetrarehetra dia na amin'ny alina raha ny an-trano mifeny fofona maloto rehefa matory. Raha nanontaniana sy fokontany ny mandrangobato faharoa dia nilaza fa isaky ny mampandre ihany ny fokontany vao tonga ny kommune manala ny fako. Isan'ny vahaolana narosony sy fokontany ny tokony hamindrana ny dababako saingy sarotra hoy izy no ahitana toerana malalaka. Raha ny fahitana azy angamba dia eo ny somary fahasarotan'ilay lalana mitsofoka mietsinanana miala avy eo amin'ny tsena mamonjy ny fitoeram-pako indrindraindrindra rehefa fotoam-pavaratra dia ratsy dia ratsy tokoa iny lalana iny ka iverinay fa mety izay angamba no manao sarotra ireo tompona andraikitry ny samyva amin'ny fanalana ara-potoana ny fako. Raha eo amin'ny toerana amin-dranazy aloha dia mbola sarotra ho anay mihitsy ny maminaviana atreto satria somary be mponina ihany manamorona an'iny toerana iny. Angatahan'ireo mponina mipetraka manoloana ity dababako eto amin'ny fokontany mandrakibato faharoa ity ihany koa moa ny amindrana ny toerana fanariana fako. Tapitra ny vaovao izao alina izao hany amin'izany fotoanantsika raha mpitsindray veloma tompoko.